Alao aloha tsika balôma fa ilaintsika ity balôma ity. Lasa ngoza loatra. Tokony ho lavalava ilay izy fa tsy mety. Aleo tonga dia fatorana. Fatorana aloha ilay izy. Izay. Tokony ho lavalava ilay izy fa tsy mety fa aleo handeha amin'io izany fa tsy maninona izany fa ny lesotsika androany dia hoe ilaina atao massage ve ilay lataka? Mitovy ny vatana rehetra rehetra ihany rehefa marary izao ny lambosina, hay tena marary izany ny lambosiko, tena mila orona, hay tena reraka be izany ny tarehiko, ny tarehantsika koa ange mila massage e! Rehefa mivesabesatra ny tarehy dia jereo tsara fa rehefa mandeha mankany amin'ny mpanao any amin'ny salon na any amin'ny mpanao make up ianao dia ny asan-dry zareo mpanao make up izao tsy maintsy kapokapohina ohatr'izao foana ny tarehinao. Ny anton'iny dia hampirindra ilay lalan-drà ao anatin'ny vatanao. Fantatry ny mpanao massage izany. Ka ilay lataka ihany koa dia mila massage ilay izy. Ka atao ahoana ary izany manao an'ilay izy e? Tsy mety koa ity izany. Jerevo ny lisany izao ohatr'izao izao ilay izy a. Ity izany ilay izy fa somary ataovy boribory ohatran'izao ny tanan'ny lisany. Atao ohatr'izao izany. Tsy mety ilay izy fa ohatr'izao izany. Eny e, atao manao ohatr'izao izany ilay tanan'ny lisany ampidirinao ilay lataka e. Ity izany ilay izy fa tafiditra ao ohatran'izao. Dia somary henjakenjanina, sotosotomina moramora ohatran'izao ilay izy izany. Sotosotomina moramora ohatran'izao ilay lataka. Lasa maneno be koa ito, mankadilo be. Sotosotomin'ny elah moramora ohatran'izao izany ilay izy, tsy sotomina lava be koa. Ohatran'ny elah ilay milely ireny ihany fa izany hoe mba atao massage ilay izy an, mahatsara ilay lataka ihany koa ilay izy izany. Tsy hoe hi-masta akory elah fa mba massage ataon'elah mba hahatsara kokoa ilay lataka, izay ny asan'ilay izy satria lataka ihany koa mitovy ny zavatra rehetra rehetra ihany mba mila ohatra mitovy ny zavatra rehetra rehetra ihany. Dia ity ilay izy an, sintomina tsimoramora ilay izy. Tsy maintsy henjana io satria kitikitihan'ilay rehefa avy eo fa tsy maninona izany. Sotosotomina moramora ohatran'izao. Ka aloha ange atao ohatran'izao. Dia ny tanan'ialahy atao ohatran'izao, izay no mahatsara an'azy. Avoaka, sintomina avoaka dia ampidirina, avoaka dia ampidirina, avoaka dia ampidirina. Dia atao ohatran'izay manao an'ilay izy. Tsy maninona an'izany io fa afaka manao an'izay ialahy isan'andro, dimy minitra. Dimy minitra isan'andro ialahy milalolalao an'io eo. Tsy misy olana izany mihitsy fa hahatsaratsara kokoa ilay latak'elah mba hahatomadin'ny latak'elah isan'andro ilay izy. Dia tsy misy maharatsy an'izany fa mba mitovy ny taova rehetra amin'ny vatantsika ihany koa ny lataka.